Faisan ni tunja faisana ian kun panjara malagas nandritra ny fiatrehana ny valana retina COVID-19 izay nanomboka tamin'ny taona 2020 hatramin'izao. Mila fanampiana sy tohana avy amin'ny fanjakana araka izany ireo orinasa malagasy ireo ahafahany miarina. Fanampanazavana avy hatrany iarahana amin'ny Jemima Radaniela sy Mamra Samoely. Ny zavatra misy dia misetra fotoatsarotra amin'ny lafinarabola mahitsy ny orinasa noho ny tsy fampiny ny oetimanana manodidina ny orinasa. Nisy tokoa ny fankatana natao tamin'ny fitondram-panjakana mikasika ny hoe tokony mampinarabola mihitsy ny orinasa. Nisy ny zakana atao fitondram-panjakana fa tsy ampy, tena tsy ampy ilay izy. Ary ny orinasa moa tsy nahazo fanampiana mivantana rahateo ihany koa. Fampindramam-bola no resahana tao anatin'izy nefa ny orinasa indram-bola aza sahirana ary mety hanano sarotra azy mihitsy na dia niaritsy amin'ny famerenam-bola rehefa avy eo. Izay no natonga indray nangataka hoe fanampiana mivantana zany tao anatin'izy io. Ohatra ny zava-misy rehetra any amin'ny firenena hafa misy tena fanampiana raha mbola mivantana mihitsy omena ny orinasa. Tsy amin'ny firenen-dehibe ihany fa amin'ny firenena maro Afrika koa. Isika moa raha malala ny atao hoe fahasahirana na iainan'ny firenena tsy afaka nanao an'izay fitondram-panjakana. Izay no mahatonga rakompe tsy maintsy misy tokony izy fifampandinihana hijerevana mihitsy hoe aiza ary nafahana mitrandraka ny hevitra rehetra hitahana lambola. Tamin'ny volana mety eo dia misy la fivoriana tampony tany Paris resahana ny famatsiam-bola aty Afrika. Ary tao anatin'iny dia ny fehikevitra dia tena mazava be fa tokony ahompana amin'ny fanampiana ara-bola ny orinasa madinika salatsahany aty Afrika ny volavolaza fa ho angonina ao anatin'izy iny. Izany hoe tsika malagasy amin'izao fotoana izao tokony efa miomana ao anatin'ny raharaham-bahiny mifototra amin'ny fampivoahana toe-karena izany hoe ilay diplomasia ekonomika mba ho anisany ary tombontsoa aingana daingana mikasika an'izy io. Satria raha malala fa ny tsehatera toe-karena sivy filesan-jato eto Madagasikara dia orinasa madinika salatsalany avokoa.